Ya, masitsika manakory aby faly miarahaba antsika mpanaraka ny pejy mpanjoy ny pejy RGL ary mpanaraka ny fikampa- fanehoan-kevitranay eto amin'ny fanorenana miabo GDLR. Live tampotampoka izy ity raha ny marina de isaka sabotsy zay no fotoana ifanaovana aminareo nefa raha natadidinareo de tsy nisy tamin'ny sabotsy teo noho ny lafin'ny ara-pinoana sy arak'asa sy fiainana tsirairay ny avantsika ato moa dia fantatrareo mahasilamo azy de ao anatin'ny ramadan tanteraka de tsy maintsy nisy ny fandaminana aloha fa tonga indray ny fotoana ifampiresahantsika eto dia miarahaba ny mostanina tonga soa indray tsika amy rahalahy eto amin'ity plateautsika ity inona ny masaka voahomanao any resadresaka resahantsika eto fa za moa manana ny ahy ihany koa fa anaraotra kely aho tonga de ampidirako azy fotsiny bombardé na MP hoe nanahoana ihany ny antso anao ve colonel Mikael na WhatsApp zany na message na mail leo be aho miala tsiny fa tsy vitako ny mamaly azy rehetra tsy vitako ny mamaly azy ka eto zay no amaly azy de aleo ianao no ampitonana ny teny angambany hoe nanakory sy nanakory soasoa fa lina de lina ny olona ny amin'iny aloha de avy eo tsika mitohy am'ireo loha hevitra madinidinika ho resahana. Miarahaba anao paster, faly mihoana indray tsika, miarahaba ny mpijery atsika mpanaraka pejy rehetrarehetra, miarahaba ny vahoaka malagasy na tanàna na ty ivelany rehetrarehetra. Natsidika anao teo moa le fanontaniana satria hatraty koa zany be de be ny fanontaniana hoe ahoana ihany le resaka nihoana sy ny tariny de hitondrako le resaka moa tena misaotra moa le ray aman-dreny le niantso atsika voalohany le général zany nafohy fotoana nieno atsika tena isaorana be de be izy amy maha ray aman-dreny azy de ajainy izy satria hita fa liana amy fihavanana amin'ny soatoavana malagasy izy isaorana be de be i général. Isaorana koa moa i Andriamatoa Filoha PRRM niezaka niantso tsika ihany izy fa tsy hisaotra be anazy satria nieno ihany izy moa tamin'iny fa tsy tanteraka hatramin'ny farany moa le resaka ny mampalahelo de mino aho fa hitany ity video ity tsy misy mampiady tsy misy mifankahala zany izy ty fa raharam-pirenena moa tsy havanana io rehefa misy ny tsy mety de tsy maintsy hiteny ary ny safidina angina atsika tsy hoe amle eritreritran'ny sasany hoe nangina moa reny mety efa voavidy na hoe namadika palitao namadika antolona tsisy an'izany satria tsy be de be zavatra mety tsy hifanarahana amin'ny fitiavana tanindrazana samy olo moa amin'ny famoahana am'le hoe fitiavana tanindrazana ny atsika moa ity ny hitatsika atreto am'le hoe fitiava-tanindrazana tsy maintsy hitentsika ny safidina angina atsika pastera satria navelatsika aloha mba tsy ataon'olona mauvaise foi tsika hoe mikritika isan'andro inona moa hitako misarinao pastera mialatsiny mandehandeha any hoe te handrodana fanjakany olona ny rajoely manaparitaka voly atao daholo ty resaka rehetrarehetra tia de aloha hiteny hoe atsaharo ry zalahy le hoe rehefa miteny zavatra tsy mety rehefa miteny ny gaboraraka misy miteny ny manodidina ny PRM zay mpanao trafika be de be ao ninona teneninareo manao trafika ianareo zay ny azoko ambara manao mamaritra rem-pirenena any ho any be de be moa hiteny hoe avoany pirofo averiko foana hoe
mbola ho tonga zany proof zany a amin'ny fotoana tokony ivoahany, tokony hamoanana azy zany. Nisa i moa ajanontsika eo iny fa bon zay zany ny point de vue anay, manao ianareo a asakasaka anareo zay fa tsy angina izahay a manoloana an'izany rehetrarehetra zay. Manaraka an'izay point vitsivitsy satria rehefa natao moa atsika hoe te handrodana fanjakana, te hamerina ny Rajoelina, te hanao an'izao, tsy lotona daholo zany ty rehetrarehetra amin'ny teny ty a. Raha misy aloha azava le resaka, raha misy olona ahiana amerina ny Rajoelina zany a ianareo amin'ny fitondrana. Tsy mbola hiteny detay zay a satria nananay proof. Eto moa atsidiko manokana satria nisy fotoana somary niandrahandra atsika nanenjika ny FFKM pasteur indrindrandrindra ny katolika, nefa rehefa tonga aty amintsika moa ny renseignement précis de fantatsika ihany hoe tsy de tany amin'ny katolika loatra ny misy an'le disadisa sy le manœuvre politique amin'io fitondrana io a, fantatsika ihany zany a, mbola ho tonga koa ny fotoana itenenantsika an'izany. Mino zay fa fialantsinonay de ekenareo ray aman-dreny any amin'ny katolika. Manaraka an'izay atsidika atsika eto koa moa, inona moa zany na tena nanenjehantsika ny Rajoelina, ny fitondrany Rajoelina tam'izany? De hoe fanaovana gaboraraka ny toe-karena, ny harem-pirenena, ny fanaovana tsinotsinona ny malagasy a, fanambakana, fanaovana ohatrany hoe zazakely ny malagasy, zany rehetrarehetra zany zany a ny adivantsika ny fitondranany Rajoelina. Firy taona nanaovantsika an'izay, niteny foana ny rehetrarehetra fanadalana ny vahoaka malagasy zao, nefa kosa am'izao a am'izao soi-disant hoe fotoanan'ny fanavaozana miapira noho izay zava-misy am'izao. Raisitsika exemple fotsiny, exemple kely a, raha ohatra ka rahalahy laza moa nangataka fionana tamin'ny PRRM nampiandrasana adiny 8, nefa mba olona manana eritreritra, manana finiavana, manana fahaizana ampandroso an'izany Madagasikara zany, tsy enoina, tsy enoina akory, tsy raisina, tsy asiana considération ohatra nahoana. Fa misy karazan'olona tsy hoe manambany olona atsika, tsy hoe manaratsy olona atsika, fa le olona eritreretin'ny sasany hoe mpanakanto, tsy haiko hoe inona le kanto entin'le olona satria na resaka kolotsaina, na resaka culture, na resaka fiteny tsy ao, tsy am'le maha-malagasy. Na isika ary mbola manao diso amin'ny teny malagasy vao maika reny olona ohatry reny a tena hoe maivana, de reny no raisina tena hoe any amin'ny lapam-panjakana. Efa tsy populisme tsony le izy fa tsy haiko mbola jerena ny terme fa tena manahirana e, tsy populisme tsony e, fa tena ambany de ambany zany hoe mpitondra fanjakana miditra am'izany. Na Rajoelina nienjehantsika ary tsy nanao an'izany, mbola nisy certain niveau ihany zany ny raisiny, na hoe de ny fanadalana ny malagasy ny nataony a, fa mbola misy pira noho izay am'izao fotoana. Zay mahatonga hoe aleo ihany iteny pasteur satria tsy miteny tsika de lasany hoe vao maika fanabadona, tena hoe am'le hoe vanim-potoana fanabadona ny malagasy zao hitatsika zao. Tsy any amin'ny PRRM na fitondrana ihany misy an'izany fa hitatsika
misy filohan'ny androm-panjakana ray koa vao tsy ela ny teny hoe horohana daholy reto vahiny reto tsy vahiny moa ny ankamaroany fa misy koa zany teratany gasy fa manana taratasy vahiny donc reto tobin-tsolika misy eto Madagasikara ajanona le fifanarahana de gaga ihany hoe ny mpitondra iray zay hoe micontrôler exécutif ny andray fanapa-kevitra hoe horohanareo olona reo zay le teneniko hoe misy super président ve eto Madagasikara misy super président misy ambonimboniny président nefa izany olona zany ihany ny teny hoe intérim ny fitondrana misy am'izao ny intérim ianareo mandray décision hoe roahanareo atao an'izao reo tsy hoe zay miaro an'zalahy fa hoe mba ohatra nahoana zany fanambakana fanadalany sainy malagasy zay hoe ahodikodina fotsiny isan-kerinandro zany mila mahita zavatra vaovao ianareo amenona ny banga amenona ny zavatra tsy mety ataonareo eo amin'ny fitondrana raha zay moa ny misy de atsidikatsika fotsiny hoe amin'ny malagasy fa maninona ary hitatsika moa ny problema misy am'izao Iran sy ny Amerikanina io miafara miady be io tsy sahirana zao ny olona amin'ny hoaviny io resaka solika sy ny tariny reto ny gazy sy ny tariny aka le niveau anakenan'olona hoe tsy nianatra zany tsika tsy nianatra tsika fa ino fotsiny ohatrany hoe ino roanareo satria be de be ny miteka hoe efa leo andreo fa roa daholy tsy haiko mety tsy mandeha any amin'ny vaovao any Madagasikara ve sa mieritreritra hoe ny gasy rehetrarehetra tsy mahara-bavao eran'izao tontolo zao ve de hoe na resaka tany amin'ny Venezuela firy ny sambo pétrolier any Rusy zany ny gazany Amerikanina ny gazany occidentaux tato ato tao anatin'ny ataontsika hoe ray volana za tsy teny tao anatin'ny ray taona tao anatin'ny ray volana roa volana zay firy ny sambo pétrolier ny Rusy tratran'ny zalahy de hoe ny areteny ny raisy ny zalahy fa indrindra hoe hitodika any amin'ny Russie hitondra solika ho any Madagasikara zay ny tena hoe tsy haiko ahoana fieveran'ny zalantsika avy any Russie mandra-patongany any Madagasikara tena manahirana mampiomehy le izy fa mampalahelo koa le toe-tsaina fanambakana ny gasy samby gasy hoe firy mille kilomètre nefa izany pétrolier russe zany voany embargo tsy ho tonga any Madagasikara izany sa hoe efa nifanaraka ny fanjakana russe fa tsy fantatsika de hanao pont aérien hoe ho tonga any Madagasikara daholo zany para roplanina hanao pont aérien ry zareo hitatsika manodidina atsika ny Seychelles ny Maurice zay miaraka amin'ny anglophone ny La Réunion ny Mayotte zay manana armée frantsay ny Diego Garcia eo akaiky eo ireo sambo occidentaux reo izay manenjika ny sambo atao hoe sambo fantôme mitondra solika avy any Russie ny makany any Inde ary hitany zalahy areteny zalahy de isika mino fa ny sambo avy any Russie hitondra solika ho any Madagasikara tsy haiko mety zay ny bado mety zay ny tsy mahay ninonina fa raha manao analyse kely tsotsotra ohatrany zavatra tsy mitombona tsy marina fa hoe populisme fotsiny zany tiany vahoaka satria zany be de be ny gasy tsy tia frantsay ntsony roa reo hoe zao de ararotina fotsiny le izy ray moa zany fa manaraka an'izay mialatsiny somary lava kely de hoe tsika moa tsy hiditra ino contrat ny fanarahana tana Russie sy ny tariny tsy idiratsika iny fa
Inareo ny mpitondra fanjakana. Rehefa niteny teto atsika ny roplanina miditra soi-disant fanampiana, nefa tsy ray roa io atraiza tsisy valiny. Fantatsika nefa ny volamena mivoaka foana moa, misy taraiky moa zany conseiller akaiky tsy haiko hoe co-président moa tsy haiko tsony satria tsy fantatra tsony zany ny structure misy eo Madagasikara, fa misy taraiky moa any resabe am'izao de manahirana ihany le izy resaka Madagasikara io tsy adala ireo vahiny, tsy tena tsy adala ireo vahiny ao amitsika amy zava-misy rehetrarehetra zay hoe olona oatra nahoana ny tokony eo amy fitondrana hiara-iasa amy zalahy. Hitatsika mahay ho sarotra ny fiainana nefa ianareo mpitondra tsy mamoaka famatorana. Izy le resantsika teto foana hoe mbola amateurisme foana. Roa volana telo volana efa bolana mikisaka ihany nefa miasahirana ny vahoaka malagasy. Nefa kosa ianareo ny mandroso foana am'le fanomanana fifidianana anareo. Fantatreo daholo anie io zavatra ataonareo hoe miantso any Grand Ramoura Favori manao an'izao hoe io moa mijoro ny antoko réveil patriotique Madagasikara, antoko vaovao vao miforona tonga de any amin'ny Paon d'Or. Tena matanjaka reo isaorana fa tsy fantatra hoe anao inona moa izy reo rehefa aveo anolotra iza ho candidat. Io moa fantapantatra ihany moa fa atsika tsy mpaminany fa mahafantapantatra ny realité. So lava loatra moa inona moa le faharoa, iny le olona faharoa fa olona fahatelo tsara tsindriana koa paster alohan'ny manomezako anao fitenenana, satria ny point tiatsika iverenana itenenana am'le fanambakana an'le gasy de fampatahorana am'izao koa mahay mitombo le fampatahorana ny malagasy miteny. Tsy sa daholo moa ny olona miteny rehefa aveo lasa tia amitsika foana zany ohatrany hoe alefa ny zalahy ohatrany veren'ny zalahy fa porte parole tsika mitodika amin'ny alatsiny moa miteny anazy eto fa madame ministra ny fitsarana izay manangasanga amin'ny fampitahorana indrindra amin'ny olona miteny aty ivelany. Izy ny tenentsika hoe tsy matahotra izahay satria zay tsy mbola nanompa olona, zay tsy mbola niteny ratsy olona fa ny hevitra no asehonay. Mino madame ministra, fantatrao zao ataonay zay satria ianao teto amy toeranay tam'izany fotoana, ianao mahafantatra ny zava-misy, tsy atoro anao zany ary ny mahagaga tsy hanenjika anao mihitsy izahay. Na de fantatray fa misy zavatra be de be ary mihoatra ny fahefanao ny ataonao ao Madagasikara. Tena be de be ary mihoatra ny fahefanao. Fantatray satria betsaka ny mpitsara mitaraina, tena mitaraina na fotsiny hoe na resaka nomination anao ary mahametraka fanontaniana anie hoe ianao juge parti zany, olona sanctionné de nomeny zalahy moa ianao ministra de rabasoa rabatsara arapaina ny fahatongavanao amy toerana. Fa mitehaka izahay satria nieritreritra izahay hoe andeha anarina ny zavatra tsy mety fa tsy andeha anararoatra fahefana, tsy andeha ampatahotra ny samy malagasy, tsy andeha hanenjika ny zavatra nanenjehanao olona taminy ianao mbola taty ivelany. De androany ohatrany
omaly tsitsarona ny zava-misy a, fampitahorana ny zava-misy a, fanenjehana namana roa ihany moa izany tamin'izany fotoana, de aoka tsy ho tonga am'izany. Aoka mba ho tonga saina ihany satria tsy fantatry ny rapitso. Sao sanatria mbola hiverina amin'ny point de départ ihany a, de io ndray ifamely te hifampiteny hoe ny malagasy, isika malagasy ho ry hava-manana, tsy tia namana tafavoaka. Tsisy an'izany. Faly zay rehefa tafavoaka ianareo. Fa le ory hava-manana, amiko manokana tsy mitombina, tsy mampaninona anay ao raha ohatra hoe tafita anareo a amin'ny asa saranareo. Fa raha ohatra kosa tonga am'le hoe fitenintsika moa juriste zany hoe enrichissement sans cause, mpanan-karena amin'ny pirenena nahodinkodina, tsy ory hava-manana kosa zay e, fa malahelon'ny malagasy atao fitaovana. Tezitra amin'ny harem-pirenena ahodinkodina gauche à droite, na de efa fantatra zao ny olona efa tena hoe mpanao afera maloto, mpanodikodina harem-pirenena, de iarovana mafy satria iray finanana, iray petsapetsa. Zany kosa tsy mahory anay miala tsiny, fa mahatezitra, mahasorena. Zay aloha ny anahako pasteur amina mibangovangony amin'ny fiverenantsika ny teny satria zany tena point manahirana. Alohan'ny atsika hiditra amin'ny zavatra fa meko anao fa somary lavalava kely ialako tsiny pasteur. Ia, sy ny nanolotra fitenenana. Iverenako kely le fanontaniana adressé aminahy zany a, hoe inona ny vaovao pasteur, niantso anao ve ny PRRM? Averiko kely le genèse-ny a. Rehefa nanao an'iny antso iny zay misy antony. Rehefa nanao an'iny antso iny dia misy antony hoe resahana amin'ny irery fa tsy hoe miresaka amina kabinetra na mpiara-miasa. De normal moa fa ny olona miantso rehetra io tsy fantatra zay intention, dia misy olombe araky ny tenin'ny mositana teo, ray aman-dreny sady olona avy any aminay any Atsimo agny, isaorana azy be dia be nandray ny andraikitra niantso aho. De hoe ahoana, inona no azo atao? De zaho hoe zaho mila miresaka amin'ny samirery. Dia rehefa nandeha ny fotoana, iny moa fa nandrify tamin'ny diany tany Paris, tany Frantsa, dia nisy ihany ny sasany te hanontany amiko hoe inona le izy mba hampitaina aminy. Non, miala tsiny moa za, catégorique PRRM irery. De avy eo a voaray SMS a, zay tsy fantatro hoe iza mandefa SMS satria mila vérifiena koa. Dia tsy namaly an'le SMS aloha, namaly ihany hoe iza moa ianao manoratra, tsy fantatra le izy satria précaution tsy sonia hoe iza le manoratra. De zay miala tsiny tompoko, mila fantatro hoa ny identité anao manoratra amiko. De farany moa dia nisy numéro, de farany nanao fanamiana niantso. De natsoky le numéro anankiray faharoa. Za aloha tsara marina za tsy manana numéro telefaonan'ny PRRM na dia laza nareo efa misy mivoaka any, za tsy afaka hanoratra SMS amina numéro lazain'olona miparitaka, fa za mila le olona en face. De niantso an'le numéro par hasard, dia tsy nisy nandray, tsy afaka donc hoe tsy afaka nandray ngambany izy. De efa andro amin'ny firy alina no misy miantso, dia monsieur le président no niantso, tonga ny appel. De tao anatin'ny appel izy efa maika ny andeha hiverina any Madagasikara. De reko fa misy olona manodidina azy eo, mpisakafoanana angambany izy io miaraka amin'ny ekipa sy ny délégation. Dia niala tsiny taminy aho ary tsy manana zavatra lazaina mandainga ankoatran'ity fa azoko fa maheno an'ity izy sy na zay olona teo akaikiny teo, tsy afaka niresaka aminao amin'ny telefaonina hoaho za monsieur le président, fa mila mihaona aminao mifanatrika. Satria tsika mahalala tsara fa miantso an-telefaonina zany de azo atao ny manao enregistrement.
ary azo atao koa misy olo-kafa manatrika eo. Or ny zavatra zay ho lazaiko de tsy tiako foreny ny manodidina azy dia nijanona treo zany resaka amy rahalahy tsy afaka satria izy mbola maiky hiverina ny ampitso maraina an'iny dia tapaka treo zany a ny fifandraisana tsy hoe fifandraisana fa ny communication. Donc zany a tsy nisy resaka natao mihitsy mahakasika ny zavatra asaiko resahana aminy noho zay anton'izay. Ka noho izany dia eto tsy hoe ilaza hoe inona le resaka satria resaka manokana fa sous-entendu ihany no ataoko hoe mahitsy be ny tegniko eto monsieur le président, ireo manodidina anao reo problema anao ngeza be, vao io no problema ny Rajoelina de averinao ndray le izy. Ary na ny olona mpakafy anao manao sous-entendu defa miparloto izy mpanao beloty, tsy tonoko ny anaran'le olona fa il va se reconnaître. Zaho izy tsy mpanohana ny fitondrana fa mpanohana ny président Mikael Mivady, misy dikany mazava be zany. Zany hoe nareo rehetra ao zany a tsy misy mifampatoky. Atao ahoana Andriamatofoloha ny hanaovanao gestion d'un pays avec une équipe pourrie d'avance. Matoa nanao fananina namoaka an'le sary tato amy PJRJL, tsy hoe kory tsisy atao le hoe jereo nareo nge hoa ty ekipa tamy 91 ty dream team. Za tsy miteny hoe parfait reny fa zany ny tena atao ekipa ary raha tsy nisy an'ireny mialatsiny aminao mostany ianao ratsirakista tsy nidoboky ratsiraka raha tsy le dream team satria enjana zany ekipa zany. Iza mozy tao Andriamanjato Richard, Manandafy Rakotonirina, Francisca Ravony, Voahibe, Olombe zany. Za tsy miteny hoe reo ny filamatra fa tiako tenena hoe rehefa hiatrika combat il faut une équipe solide. Ny ekipanao anefany a fracassé ary samy misy démantèlement interne. Misy an'zany ministre milalao telefona zany maheno ahy io ministre io fa tsy tonoko anarana satria za mba manana ny etikako. Eto tsy presse à scandale fa presse à conscientisation. De mba inona moa ny considération-ny anao monsieur le premier ministre? Pendant le conseil des ministres, cette personne joue avec son téléphone. C'est une marque d'impolitesse. Tsy fahalalam-pomby zany. Hoe anao zany resaka amin'olona eo de le olona mamaly anao de sady mandefa SMS manao téléphone en plein conseil de ministre pour vous dire hoe iza ilay olona miaraka aminareo satria tsisy raha rahina anareo mihitsiny fa nataony zay azahoany toerana ao anatin'ilay refondation mba hanaovan zareo cheval de Troie de manondro voana anareo izy io le teneny mostaniny io resaka conseil diplomatique ao anatina période mamaitsika zao monsieur le PRRM ary tsy manambany anao aho satria anao miaramila ary fantatrao zany stratégie militaire zany fa tsy manana expérience amina diplomatie ianao. Or reto olona manodidina anao reto de samy manana ny patron daholo à l'international de mampijabaka anao any amina firenena zay lazany andanany nefa avy eo ianao alefany any de avy eo nefa anao tororoany any amy firenena hafa indray aloha de lazaiko mahitsy eto le izy hoe andananao makary amy Russia nefa avy eo izy ndray mitoroka anao ary amy frantsay hoe jerenareo ange izy fa lozany makany amy Russia nefa izy nadefanao tany de olo ohatry zany ve président no anakinanao ny ainao ary ny ain'ny firenena ny hoavin'ny firenena am'izao ane misy olona marary saina zay eto am'ty tany ty tsy tonoko ny anarany any amy faritra Azia any manao faux pas eto de tonga de nibokotra ao izy efa ambony latabatra asa razonareo le olona tiako tenenina ka raha mijabajaba Madagasikara inotsika par rapport an'ireo firenena matanjaky reo aleo tompoko tsy andeha amy fihetsepo misy miteny hoe il est temps maintenant de changer. Oui, je suis d'accord, on va dire les choses en face. En diplomatie c'est de l'hypocrisie, c'est l'intérêt no tadiavina aleo tsika tsy hifampavandy eto. Za zao a tsy tononoko ny anaran'le firenena tsy azoazoko kanefa je suis obligé de travailler avec satria pour l'instant ireo no miatoka ny zavatra rehetra
fa tsy vitany hoe ndao tsika hiala eto da hoe ry nefa ny structuranao rehetrarehetra ty ambany mbola nazy daholo il suffit pas ne c'est pas une effet d'annonce un effet d'annonce hoe manao kosa tsika de hiaraka amy ranona de hiaraka amy ranona ny robinenao any ambany nefa ne mbola azareo daholo iny teneny mositana teo io océan indien zalahy ny contrôle azy kendainy zareo ataony zareo ina amy filazan'izy ty ataony ina amle terme malagasy ty le hoe fairantsika mety ho zay tairoaro izy tairoaro izy tsy asiana ray gotina lasantsy mpandritra ny ray herinandro sa ampanankarena sasandray ohatrany tamin'ny androny rajoelona tamy 2009 misy nanankarena tapoka resaka carburant mety zany koa mitetiky ny sasany a de am'izay zany manafatra mitady lasantsy avy any mambadibadika any de vitavita any de anaovana fery tahaka an'ilay tany malaza ao atsimotsimo ao efa azahoany sasany 250 000 $ par mois ao aminareo atsimo ao donc zany a hitanareo fa misy olona y a des gens qui s'enrichissent derrière votre dos monsieur le président de la refondation naïveténao sy ny simpliciténao a ny fond de commerce an'ireo olona reo voatery manao teny sous-entendu fa misy zavatra be deabe ny ambadiky zany de vous allez comprendre pendant ny anao lasa tany Paris sy tany ananiny a nisy mouvement tranga teo Madagasikara zay saika ny tenena taminao en parallèle ny voyagenao zany hoe quand le chat part les souris dansent eo ny fantany mipetraka est-ce que vous maîtrisez votre équipe maîtrisenao ve reto olonao reto nareo zao sahirana aminay le hoe diaspora e paster zao le koa no mizara volany barikadimy zara volany zay no sahiranareo nefa ny ao anatinareo mihitsy no efa mihaza nareo maraina atoandro hariva et ils ont les moyens paster zany aiza ranako vola de miteny nareo ny meny rajoela vola mbola sanitsaka ny tokotany rajoela nandray maraina fa tsy maninona vahoaka angamba tsy adala fa afaka mijery tsara aza koa manana ny etikako sy ny déontologiako raha ilazantsika ny marina oui efa nisy fotoana niantso any mpitondra teo aloha fa nolavika raha vola ny tadiavika efa ela nanankarena raha ny information azonay reto fotsiny amy zava-misy eto tahaka ny fanaon'ny ministra sasatsasany ao fitondranareo afaka nanao rakety de efa miliardaire zay zany mamiliardaire sasany eo rakety sy tena hoe iza fa nareo regardez mon regard de fantatrareo aiza le olona iza le olona fa tsisy tombotsoko am'izany zay raha mbola nanao plus nanangona vary nanomezana ny fahasairana ny olona tantamatavika raha miliardaire tsy tonga de mba nanao super héros tahaka ny sasany koa nasiana sary ngeza be de io RGL de io fa mizara vary za tsy manambola tsotra kely ane fa tsy nanao tsy manambola donc tsy maninona alifasony campagne de dénigrement nareo fa rehefa amy tany koa mola izy satria ary vo mainka le izy rehareako satria hatram'izay tsisy ny teny donc zany je deviens une personne qui dérange noho izany de ho raisiko fond de commerce izay dénigrement nareo zay eto aho zany mialatsiny mostanina fa tsy nifamperitsika fa hiteny a araky ny resaka nataony madame Adèle tamy fotoan'andro ary développetaiko eto hoe andao atsangana ny tambajotra n'olombanina ina le izy fandraisantsika ty taloha nareo rehetra ao amin'ny fitondrana tonga da ataoko mahitsy aho ao anatin'ny structure io zay tsy afapo fa manana information réelle alefaso ianareo zay mahita zavatra tsy mety hoe nareo tary nisy nasena mibata volamena anaty kesika atao alefaso anonyme fatazominay ny anonyme efa manana information maromaro any zay ato araky ny teny teo il y a un moment pour tout c'est pas encore le temps tsika tsy manao presse scandale miantso ny vahoaka malagasy rehetra aho andao arovana Madagasikara fa reo olona reo manodidina ny président reo de tsy resaka refondation zany misy vazivazina zay moa atao amin'ny fanorenana miaby ato hoe lasa tsy fondation tsony le izy fa lasa lavaka mandavaka isan'andro de anao zany mieritreritra fa hisy beton rapitso
kanjo lavak'ampenjeranareo de tapaka ao tsirairay toizako ihany le izy ao zany manao fiteny hoe nanao fanambarana i Erzo mpitarika ny jenja apahana amy jenjety fa tsy izy moa ny tompony andraikitra ny jenjety satria efa misy fitaona andraikitra fa anisany de niazakazaka daholo nareo rehetra nanao intimidation an'le zandrikely za eto de j'apporte mon soutien à Erzo même si be de be ny point tsy itovizany amy rahalahy io koa moa tsy mila anaratsika ny fanaovana politika io zao de aika izy zany ekipaniana ndray satria mari non ny hevitra rehefa mitovy ny hevitra dia toanana tamy daholo ndray ry zareo soletinant tonga de mandrahona le boy kely hoe mampitandrina anareo jenjety fa izy ianao no ampitandrina fa nga ity dictature za raha midera azy ny fahasahiny teny hoe na tsy aro saina zay izy fa tsy mandeha amy lony ty zavatra ty ary nareo zany hoe manao langagena mpanohitra et alors fa nga fahotana mahafaty ny manao langagena mpanohitra depuis quand c'est un crime d'avoir un langage d'opposition depuis quand sa nareo tsy azo kitiana fa izy nareo tsy azo kitiana taoko zay nanananareo teny amy treize mai tamin'ny fotoanandro hoe liberté d'expression de rehefa ny hafa ndray de hoe mangina lisany fa lisany amin'isany hoe miinsulté le rangahy tao anatin'ilay fikambanana iny hoe tsy omena tsiny misy fa mbola JNZ de olona mbola maivamaivan-doza izy na olona tsy de mbola nianatra mais tu te prends pour qui mec avoa ny CV any nga universitaire aneo reo boy kely reo e za sa fa ianao tsy na niatsasaky ny diplomanao raha tsy niatsasaky diplomanao bandy kely ao raha tsy anananao fa za mifanambanimbany ohatrano sa ve nareo anatin'ny fitondrana de manao langage d'autorité non milatsiny alors on en a marre de votre menace et de votre parole je sais pas quoi sakivy nareo noiza donc veloha ny olona iteny alefaso erzoa alefaso ry JNZ rehefa tsy faly lisa de alefaso fa tsy reo akory niaritra ny mafy teny amy tikanja fa reo mpijapy train daholy fahatelo manarakaraka an'izay ny zavatra izay resahana etoko my resaka hoe opposition tsindriko tsara aloha resaka hoe opposition matahotra daholo ny olona mitondra ny titrany hoe opposition finakiny ataoranareo anarana maloto nga zany fady nga zany de mbola ampianarina kely tsika na ny sasany ohatsy hoe ka raha vao manohitra ao de arajoelona sy ny firongana ambany be ane zany niveau anareo zany sao de mila mianatra kely mbola tsy nisy rajoelona de efa nisy ny mo hoe opposition zay mantsy ny fomba fidiscréditena anay hoe rehefa manohitra an'ilay zavatra tsy mety de hoe rajoela sy zay tsy matahotra atao an'izany terme zany fa le peuple va juger par elle-même par lui-même de hitena eto zao le resaka hoe opposition ny teneninareo teo hoe ny zavatra tsy mety zay atao tsy maintsy lazaina fa tsy hoe rehefa miaraky tsika ny opposition zareo zao ty ampita opposition ny Macron zao i LFI sy rassemblement national nefa mifandramatra reo manatrea nareo nge ny zay ny tena demokrasia ka tsy hoe rehefa samy opposition de miara-dalana de mifankaty de fanao bizobizony non fa opposition an'ilay régime na opposition an'ilay discours n'le régime fa tsy voatery hitovy zareo tsara zao misy fotoana ndrandray misy hevitry Marine Le Pen ekeny Macron fa tsy tiany LFI la France insoumise de hiteny de miteny ny LFI hoe lasa lesy botiny Macron ndray ry Marine Le Pen sy Bardella non rehefa mety le hevitra de mety ka na de mety hogaga zao nareo hoe fa maninona pasteur Jean-Luc ohatra entre guillemets lasa mety hoe rapitso azy zao misy zavatra zay ho lazaiko ka raisin'ny PRRM de mitehaka de hiteny ve nareo opposition io fa lasa nomba fitondrana le resaka fianarana le resaka politika zany aza atao an'izay satria zay le problème eto amitsika tsisy mandeha amin'ny laony le izy de farany ina ny argument nareo rehefa te discrédité olona firongony tsy manana argument misy nareo ny fanontaniana teknika ary précis rehetra nomenay nareo tsisy voavalinareo fa io navalinareo azy zareo daholo moa le compte fako fa
amiray daholo de hitanao fa sary efa préétabli ao amina mpampanjakana ao nefa misy mpanao intelligence artificielle fotsiny asany de manaparitaka de nareo koa amin'io mba mianara ihany rehefa mba hanao compte fako de le même texte no aparitakareo amy page samihafa de ça se voit de raha tsy firongony de ina koa nampiasaina tribalisme eto de mitodika manokana amy zanaky ny any atsimo rehetra azambara fokafokain'ny olona am'le hoe satria tsika zanakitsika ty atsimo tsy mbola nitondra hatram'izay de zay mahatonga an'ireo olona reo a manao an'io azambara marivo ataohatry zany fa nainiko mihitsy namoaka ny sariko eny faradofay zanaky faradofay antanosy aho fa aza atao so analyse-na partisan hoe any mitondran'le olona azy tsisy idirany resaka sida mihitsy hoe fa rehefa firenena de firenena aza samatsamana le firenena kararotana am'izay zay ngamba no anomboako ny akoa fa rehefa avy eo mbola afaka manampy any a am'izay zavatra tokony mbola ifampiresahana maro samihafa fa ny ahy zany mitodika amy vahoaka fotsiny aloha hoe alohan'ny tena mosy tany zao nareo no mila mianatra ny atao hoe manana fahamatorana politika tsy zay rehetra miteny dia enona fa lazao zay zavatra lazainy enoy le zavatra lazainy jereo le cohérence ty tsotra fotsiny iza le olona milaza fa hoe enao forongony nefa izy a efa tapitra no tetezany daholo ny mpanao politika mba dinonareo fotsiny zay ny antoko politika tantôt izy tim tantôt izy HVM tantôt izy rajoela tantôt izy de zao izy lasa fanavaozana de hoe ry zareo forongony mba jereo aloha le passé an'le olona mialatsiny any la de tsy fanao an'izany ary tsika de mba jereo zahay zao taiza nahitanareo anay tamin'ny antoko anankiray tao Madagasikara soyez intelligent reo miteny azy forongony reo avoiny CV politikany taiza aby reo tsy simple comme bonjour avy aiza aby reo mahay mizaka aby izy nefa avy ny haniny te hihina-kena nefa olona nanana passé manana casserole sasany mbola manana aferany amy tribunal fa mbola tsy nampiarina arany mbola tsy niatra ny sazy nefa ny sazy misy ary tsy azo esorina miresaka aminay ny magistrat misy am'ireo tompon'andraikitra reo tsy mety hanao ny saziny nefa tsy azo esorina ny saziny na de omena amnistia ary izy inona nomezanareo antaina teo de milaza izy fa état de droit ty fireneny ty nefa izy a tsy mety manatanteraka ny didy mpitsarana zay tokony manefa sazy aloha fa tsy zao ianao no mangataka amnistie satria anao tompon'andraiky mpanjakana l'exemple vient d'en haut angamba na tsy diso ah ataonareo ahoana ny ampianatra anay état de droit nefa nareo aza tsy manaja lalàna aoka fantatrareo vahoaka zany didy mpitsarana misy karazany a efa nivoaka ny amin'ny olona tokony hanefa ny sazany zany na de fasanareo ny ray sany am-pony zany ozy nareo mbola tsy tapitra ny sazany ok fa misy koa olona ho tokony hanefa sazy fa parce que ils sont dans le PRRM dans leur fondation donc ils ont une immunité surnaturelle oh là c'est quoi cette démocratie à deux vitesses si vous avez le courage le culot démocratique arahony lalàna fa rehefa ny sasany izy de karaka ny lalàna dia mila manefa ny sazy izy satria mbola tsy tapitra ny saziny ary ianao hoe aoko atsika tsy fanambaky eto samy mianatsy tsika fa tsy ny vahoaka ny veriverenareo eto ka zay ny rolana etiko na hofaly nareo na tesonareo tenendreo rapitsy hoe sy ny forongony tsy manova anazy zany na ny kely akory aza ka zay ngamba ny oela fa dia averiko any amin'ny mostanina ny fitenenana eny pastera misaotra anao natsidiky anao kely moa le fitakiny ary natsidiky anao moa ny resaka raha isa iny a tsara tsindrina kely fotsiny hoe misy manefa ny sazany satria sazany mbola tsy vita tsy hay hoe manefa ny saziny izy satria
tsy nety nandohan'le vola zay nitakina taminy, tsy haitsika io. Manefa sazany ve izy satria manana dossier be dia be momba ny olona izay ezahany zalahy diovina nefa tsy mety madio. Fa eny moa anazany fanjakana androany mirehareha ry zareo asakasaka an zareo zany fa mino aho fa tenintsika malagasy hoe misy farany zava-drehetra. Rehefa tonga am'le farany ifampijery eto atsika, ifampitady eto sika, ivoaka foana zany pirofo tadiavinareo rehetrarehetra zay, na iezaka nadio ny tenanareo anareo zao amin'ny fitondrana am'zao mipetraka ihany eo misy tsy faly ihany ao hitatsika daholo. Tsy mahay mandray lesona isika malagasy. Ny tantara rehetrarehetra nandalo tamin'ny fanaovana politika mipetraka fa tsy mahay mandray lesona, fa mbola manao pirany teo aloha foana mamaika. Ino moa resaka ino moa mbola mety hiverenantsika indray andro any fa tiako atsidika ihany am'le resaka fanambakana iny pastera satria nasiany zalahy resa be koa moa satria tsika miteny tsy tia fandrosoany Madagasikara, tsy tia fiovany Madagasikara. Zay zany koa le resaka mandeha satria hiaraka amin'ny BRICS atsika am'izao. Tsy haiko hoe mbola le zavatra nanakanana le fitondrana teo aloha le miteniteny fatany ve ny averina pira noho zay satria le hiaraka amin'ny BRICS mety tsy mahay nininona ho atsika satria zay koa moa anenjenatsika hoe tsika tsy mahay nininona fa ireo ihany ny tena tapahaizana. Raha ny sommet BRICS Johannesburg sy tany Kazan 2024 manomboka nasiany zalahy critère ihany le fidirana ao am'le BRICS hoe mba au moins mana un pays manana poids une économie émergente moa fitenenany zalana azy. De zay mba critère napetraka ny zalahy ny économie émergente. Tsy haiko hoe aiza misy ny économie-tsika am'izao, aiza ny plan de relance économique tsy mbola misy mivoaka, na structure ny fanjakana atsika na resaka constitution ary tsy mipetraka, ny sécurisation ny investissement tsy hita. De iny le mpitarika le chef d'institution hoe hiaraka amin'ny BRICS atsika de mitehaka koa le malagasy. Zay le manahirana, zay le teneniko hoe tsy maintsy hiteny satria na de hiezaka tsy hiteny zay efa diso tafahoatra zany fanambakana amin'ny malagasy zay. Rediredy foana ny iainan'ny malagasy nefa ny fiainana mihasarotra io zao isika ao anatin'ny crise lalina dia lalina amin'io guerre zay nataon'ny Trump sy any Iran zao. Rehefa mieritreritra sahady hoe firy ny namana ny havana andefa mesazy tsy mahita hanina hoanina ntsony defa karama kelytsika ty andafy de amelomana anampiana ny havana nefa ny olona ny tokony azafady manampy zany malagasy rehetrarehetra ao trafiky volamena sy ny tarina. Izy moa natsidika anao teo pastera 3 andro natsidika kely de tamin'ny paziko eto any tena somary ime kely fa mampalahelo le izy vao maraina natsidiko teto amin'ny paziko ny trafiky kely zay natramin'ny ropilanina sy ny oran'le ropilanina tany Ivato. De misy namana moa ny identifie anahy tany amin'ny pejiko hoe io ary ny anao mosy tanina de mea de na hoe mody tratra le volamena tamin'iny andro iny ny arivo nisy tompona andraikitra hoe nisy volamena tratra 5 kilo nefa 120 kilo le mipublieko teto fa 5 kilo moa ny tratra tsy haitsika inona ny toyana. De nisy namana moa ao anatin'ny fitondrana ny teny teo de teneniko mila pirofo anao ino enareo ny karamay vahoaka malagasy fa tsy izahay
tia ny renseignement ataovy ny asanareo ianareo ny tompona andraikitra ndana nareo mitady an'le olo ndana anjaranareo zany manao ankety fa tsy anjaranay satria ianareo ny karama vahoaka mandomy karamanareo mipatronareo anjaranareo manenjika ny olona manabotry firenena fa tsy zay moa zava-mandaly fa aty amintsika olo-tsotra reo mangataka pirofo de sasany moa misehopo hoe juriste izy de hoe any amy manao demande ny mitondra preuve eny amy fomba fitsarana zay amy preuve zany amin'ny inculpation zany zay tsy mi-inculpe fa zay manara-maso zay koa tsy azo satria rehefa nandeha nianatra moa ny sasany de fa mietrehitra hoe tapim-pahaizana mahay be diplôma anazy ny famarinana manana science exacte izy fa diso etrehitra nareo de mbola averina eto hoe iteny foana zay rehefa misy zavatra tsy rarana iteny foana zay rehefa misy zavatra hitanay tsy hanavitra an'le firenena fa ampiletsika ny firenena araka ny tenin'ny pastera teo hoe efa misy mandalina mihitsy efa mialavaka mbola misy mangady ihany androany de hoaisintsika ty tena hoaisintsika ty sanatria ve tena hiafara amin'ny haitiny tiatsika tongavana zay tesitra mamorona milisina zay tesitra zay manamanam-bola mahitahita volana amy trafika mamorona milisy manafatra basy any avy Russie avy ary ety de samy manana ny milisiny de samby hiarony anazy de rehefa aveo ny aty amy vahoaka ny atao fitaovana todika amy zalantsika avavaratra ihany satria betsaka ny namana ny antso anahy avy any avaratra hainao aza manaiky inona koa moa tiako pastera ny zavatra teneny zala publien zalahany hoe surtout avy any aminay misy miteny manko olon'ny club de 48 ny zavatra tsy hainareo akory mba teneninareo zanaky club de 48 zany tsy hainareo akory izany ao anatiny zavatra ohatrany hoe mity de hoe fitaovany zany atsika koa mba fitaovan'ny club de 48 zany ho ny pastera zay koa hitako amy commentaire any tsy hoe amaly commentaire anareo izahay fa izahay me aminareo satria le zavatra teneninareo ary tsy hainareo akory na ny tantarany Madagasikara ary tsy voafenareo akory ny sasany moa ny teny malagasy tsy voafena akory de miseho milay te hafantatra ny rehetrarehetra ianareo ny ataon'olona fitaovana ny sasany moa ny teny hoe tsaleo ve ohatrany nataony Ravato hoe tsaleo ve misy Ravatomanga be de be any amy sisiny any za moa tsy tiako manona anaran'le bany ty fa tsy maintsy tenena misy miteny koa zany hoe tokony Daya be de be ary misy fa izy ary zany olona zany tokony misy fa maninona ary tsy hainareo ny anaovany zaleo anazy fa izy rery manao an'le ataony ihany tsy azoko fitaovana daholo ianareo fitaovana daholo de nienjehana koa moa i madama kely iny iza moa Raisa ina moa nanenjehana azy koa hoe compte fako be de be hono ny foroniny usurpation cours de fonction nefa manana pirofo izahay fa ianareo rehetrarehetra ao amy fitondrana micrée compte fako be de be reo manana compte fako be de be raikalahy ery chef d'institution ray ery manana daholo ianareo hitanay ary izy na io manaratsy anay misy manopa ary fa tsisy rarahinay an'izany mahazo manopa fa tsisy rarahinay an'izay tsy mampiova ny foto-kevitra anay ny ompanareo io satria na ianareo ary tsy mahasaha mivoaka
amin'ny tenanareo no miteny ny hevitra anareo. Tsy zaranareo ary misy anay mba mikarama kely anareo. Za manko tsy te hanompa koa andro moa Ramadan sady kareny tsy te hanompa fa mampalahelo ihany izy. Tsy ho lava antsika androany pasteur fa ny saorako aloha manokana satria nisy fotoana antsika tsy niteny de taitra ihany nahita an'ireo tanora tonga any am'zareo ihany le afatra antsika isan'andro reny misy tonga sainy ihany misy masaha ny teny ihany androany nefa mipoitra hozy anao teo le olona voakarama, le olona misisisika miarakaraka am'le fitondrana mba mahazo baba kely de ireny ndray no miseho miterina an'le bandy kely tonga saina. Mampalahelo, magaga fa aza atao makivo zany ny zandry kely isany rahalahy ranabavy isany anareo anisany mba intellectuel aza atao makivo. Fomba fiady ara-politika daholo reo. Rehefa ianao manomboka manakikaiky ny marina, rehefa anao mamiratra ny ao an-tsainao mahita marina, tsy azo ahodikodina, tsy azo ambakaina, de ny farany tsy maintsy treromina, tsy maintsy hopaina. Atao daholo ty rehetrarehetra ahakivy anao fa aza manaiky an'izany mijoroa hatrany. Betsaka ny ompa mahazo anay betsaka ny fanenjehana, ny famoronana lainga tsy mampiova izahay izany. Mijoro hatrany izahay amin'ny famarinana. Andao hiaraka ihany, andao hitenen'ny tsy marina, andao hiady amin'ny gaboraraka. Ny zavatra hafa ny adivantsika nanesorana fitondrana teo aloha, isika ve nanala fitondrana teo aloha, de isika ndray ny akuzena androany hoe te amerina fitondrana teo aloha satria maninona? Zavatra tsy mitombona zany ry vahoaka malagasy, tsy mitombona. Fanakiviana atsika hiteniny marina. Aoka zay fanadalan-saim-bahoaka, aoka zay populisme. Efa miazakazaka daholo ny fangalarana hanomana fifidianana. Raha sanatria moa andeha indray ny fifidianana vita amin'ny alatra. De mba eritreretanareo hoe firy taona nanalantsika zany fitondrana teo aloha zany. Firy taona nanenjehantsika an'zareo nirodana ihany reo. Nirodana reo. Mbola ho resahantsika eto ny antony nampirodana an'ireo. Fa tsy anareo amin'ny fitondrana io itenentsika eto zany. Ny manevra rehetrarehetra nandeha tamin'io fitondrana io ho tenentsika eto zay. Raha izay ny tadiavintsika tsy hifanaraka. Raha izay ny tadiavinareo andao mpamoaka eto izany. Zay moa ny androany ny amiko pasteur fa misaotra ny vahoaka ny eno atsika. Amiko anao fitenenana. Misaotra anao ny za koa tsy hijanona ela satria mbola mpianatra fa nampitondrana hafatra koa rarotona zany de hiteny eto. Ny fitarainana avy ireo amin'ny agent ny ministère avy amin'ny eaux et forêt, nisy assise nationale koa zay tokony natao fa tsy hoe tokony natao dia nailiky izy ireo fa maninona ny tsy avela miteny ohatran'ny nahenoko ohatran'le kahan'ireo tanora paramède c'est des symptômes ahitana hoe tsy tiana ho lazaina ve le tena aretina fa aseho amin'olo hoe tout va bien, y a pas de problème à Madagascar. Satria masina vao le teknisianina miteny ny réalité dia manahirana dia nitaraina izy ireo mba teneno pasteur tsy maninona teny aminareo za zao député anareo mpiasam-panjakana iaran'ny tsy rariny any alefaso on est là aloha zay hiatra ny teny ratsy hopareny forongony fa nanay fa sacerdoce ty de tsy navela nailikilika ireo agent ny eaux et forêt reo todika manokana ministra ny ao anatin'izany zany fa maninona no atao an'izany mpiasam-bahoaka reo aloha izy ilazany marary ny firenetsika surtout amin'ny lafiny resaka rano sy ala mbola ho resahana amin'ny sabotsy fa mbola hisy carte sur table fa atsipika eto dieny zao sahady zay zavatra zay problème an'ireto tanora reto koa amin'ny paramède zay tsy nintegrenareo nefa noho izy ireo no nahatonga ny fiakaran'ny budget de rehefa azo le zavatra de nailika reto ankizy reto fa maninona
Sa misy liste noir arako bika tsy tiako tare dia farany angambany a nanaitra kely ana le vaovao tandroany le fitsanganany miarahaba aloha le atoko politika vaovao réveil patriotique de Madagascar uni fa mba misy tsetsasetsatsiaritra kely any nijery an'le za enjana be aloha le démarrage américain be tena grande pompe hôtelina moa le izy teo i mostanina nanaova zareo tsy mandeha micronao tonga de any amin'ny Paon d'Or reo ka tena Paon enjana be. d'Or dikazay zany a c'est pas n'importe qui no mahavita an'izany a atoko politika matanjaka ok ben oui pourquoi pas rehefa manam-bola ave mampanorona azy a fa misy zavatra nitikihana kely izy hoe en politique ozy nareo mpanao politika galifanty zay a rien n'est au Rien n'est hasard hasard. voilà rien n'est au hasard en politique et même le hasard du calendrier surtout le hasard du calendrier ça n'existe pas en politique tout est millimètre près am'izao fotoana zao a nanao annonce izy hoe atoko zay mijoro de nantany mpanao gazety hoe manana candidat ve nareo de nidikodina izy hoe taky ny atoko rehetra dia manana candidat zany hoe mbola tsy avoaka aloha le joker efa pré eo de lasa ansaiko za zany ohatra ny teanao pari kely hoe iza ary le joker de anjaranareo ny mamantatra ry vahoaka iza le joker angambany hoe za tsy miteny hoe zay le izy a fa na ny fidianana an'le anarana amy teny frantsay moa izy tsy hoe mody fa nataony hoe réveil fa nataony mahitsy tsara nadikany amy teny malagasy hoe fifoazany fitiavan-tanindrazany de nanaitra be anany hoe fifoazana indice anjaranareo mamantatra izany n'olona ao ambadikin'izany rien n'est au hasard fifoazana sambako na eno antoko politika manomboka amin'ny atao hoe fifoazana afaka amy tena ka famoazana amin'ny malagasy oui ok indice faharoa nanaitra tao anatin'io réveil patriotique de Madagascar io a nisy drapeau ny Russie eo anilany wow c'est la première fois nahitako atoko politika mitsangana de tonga de hoe misy firenena miaraka aminy nefa izy censé mbola tsy au pouvoir fa ataontsika hoe programme zany de ozy nareo ka mba te ampiseho izy io zany de miteny moa izy hoe nanay ozy izy de efa mazava ny orientation nefa zay a de hiaraka amin'ny brics sy izy tsy olany zany fa tiako tenena aminareo hoe izy ary zany le olona ho candidat zareo ao ve fifoazana de tonga de misy drapeau Russie ao Paon d'Or dia indice fahatelo dia nilaza hoe tsy anome tanana ny fanjakana voilà de secret de polichinelle izy ity a de efa fahazonareo an-tsaina angambany a iza le candidat eo a tsy maintsy tsika moa tsy ny atoko politika ao Madagasikara tadidionareo foana ty a ny atoko politika taty aoriana tsy misy atoko politika zany manana idéologie mazava fa mijapy train namany mpandresy niarahana fa tsy miaraka amin'ny olona reraka donc zany a misy olona tsy manana atoko politika tadidiko tsara ngiasy iteny raha ndrena solonyaiko meko anareo le sopapa te hilatsa efa nanomana présidentielle izy de le tsy raikitra iny moa de raikitra ay moa fa tsy anina de voatery izy nifampiraharaha tamin'ny PSD moa izy iny raha tsy diso le atoko iny de hoe nitendrena nisy accord tany satria mila pahatoko de ohatr'izay koa am'izao mety misy olona te hilatsaka ao fa tsy manana atoko dia il faut une parti politique zay tsy tonga de hita eo fa hoe natolotry ny olona azonareo tiako tenenina on se comprend on est tous des adultes et intelligents donc mazava zany le izy hoe on se prépare à l'élection na les documents nivoaka teo programme de la refondation oh rêve fa tsy feuille de route fa depuis quand ny feuille de route lasa programme de la refondation dia novana tatitra fotsiny iny ka tena zany hoe mais vous nous prenez pour des gamins feuille de route ozy ministre ny refondation tatitra ozy ny PRRM de ny document mbola tabatra programme de pour la refondation de avy eo milatsaka tapaka ny réveil patriotique de Madagascar uni synchronicité ça sent les élections à plein nez et qui est derrière tout ça vous le savez
misaotra tompoko, misaotra ny mpanaraka ny fandarana, manome fotoananareo zay amin'ny sabotsy, misy vahintsika mafampana zay ho avy ao amin'ny sabotsy raha tsy miova ny programa, de am'izay zay manome fotoana fa mankasitraka ny Mositanina, tanome fotoana fantatro fa rerandreraka ianao avy niasa fa raharaham-pirenena moa ty dia mety ho gaga ny olona hoe tao nangingina izy reo lahy de aleo aloha tsidiko le tsy niresahana hoe ngamba nozy ny olona hoe nandray vola tany reny de nangina azafady tsy aty zany e, tsy aty De hoe amitsika zany nampangina tsika nareo de nangina pastera. tsika tsy mihinana an'izany fa tsika ny atsemboan-tavantsika no hihinanatsika e. Izay ihany, Okay. samita hin'Andriamanitra, marary soa daholo. Misaotra be, misaotra daholo.